satria mo mampiorina ny minon'ny tenin'Andriamanitra dia mba tiako mba hokalianareo ny baibolinareo ao amin'ny Jaona toko fahafito asan'ny apôstôly toko fahasivy asan'ny apôstôly toko fahafito ambin'ny folo fa misy teny ho lalovantsika amin'ny fanazavana ny soratra masina ao anatin'izany fa ny anompanana ny afatra dia lefa tao amin'ny diminitra ho an'ny ankizy sy ny tanora teo fa mamelahy ianareo a amaky azy amin'ny DM mba hampahazava kokoa izany a teny a izany amin'ny anaran'i Jesosy. Izao koa no nahatonga anay ho velom-pisaorana tsy tapaka an'Andriamanitra rehefa nandray ny tenin'Andriamanitra notorianay ianareo dia tsy noraisinareo ho tenin'olombelony izany fa noraisinareo ho tenin'Andriamanitra arak'izay tena izy ary dia miasa aminareo izay mino. Ianareo ry havana dia efa tahaka ny kristianina ao amin'ny fiangonan'Andriamanitra any Jodia izay tafaray amin'i Kristy Jesosy izay nanjoanareo tamina fitsiko ny mpiray firenena aminareo no nanjoa azy ireo koa tamina fitsiko ny Jiosy. Namonina afaty an'i Jesosy tompo sy ny mpaminany rareo Jiosy sady nanenjika anay ka tsy nahazo sitraka amin'Andriamanitra ireo sady fahavalon'ny olona rehetra. Sakanany rareo izahay tsy hitory amin'ny hafa firenena ilay afatra mitondra famonjena any ka miafeno an-trano ny fatrany fahotana vitan'ny Jiosy. Kanto tamin'ny farany dia niara ny fahatezeran'Andriamanitra ireo. Fitimiko amin'ny fehezanteny iray ny afatra. Firariana ho anao fiangonana dia ho tahaka ny fiangonan'Andriamanitra any Jodia ka hialao ny toetra ratsy ny Jiosy fa hifindrany ny ara-tsipanahany Jiosy ny olona tsy mibebaka. Veriko indray mandeha. Firariana ho anao fiangonana dia ho tahaka ny fiangonan'Andriamanitra any Jodia ka hialao ny toetra ratsy ny Jiosy fa hifindrany ny ara-tsipanahany Jiosy ny olona tsy mibebaka. Ny andininy fahatelo ambin'ny folo sy fahaefatra ambin'ny folo amin'izany teny izany hoe reto kristianina tesalônianina ireto a rehefa niaino ny toritenin'ny Paoly sy ny fananarana nataony dia tsy niraisiny mihitsy hoe tenin'ny Paoly izany fa noraisiny ho tenin'Andriamanitra izany. Izay ilay kristianina ilay fiangonan'Andriamanitra mandray ny toriteny ho tenin'Andriamanitra ary dia faritan'ny Paoly mazava izy hoe tahaka ny fiangonan'Andriamanitra any Jodia ianareo. Dia ke jerevantsika izany fiangonan'Andriamanitra any Jodia izany eo amin'ny asan'ny apôstôly toko fahasivy. Ty asan'ny apôstôly toko fahasivy ity a fantatritsika ny tantara fa tao a Damasikosy a fanena tamin'i Jesosy Paoly Saoly ary teo no nampiova fo a azy nanovan'ny tompo a any Paoly. Andro vitsivitsy tao aorianan'izay dia nitory izy hoe Jesosy dia zanak'Andriamanitra Jesosy de Kristy. Rehefa ery amin'ny andininy faharaika amby telopolo satria nisy olona nandray an'ny fampianarany nino an'izany teniny Paoly izany izany fitoriana nataony izany dia hoy ny andininy faharaika amby telopolo amin'ny asan'ny apôstôly hoe dia nanam-piadanana ny fiangonana eran'ny Jodisy Galilia ary Samaria rehetra sady nandroso tsara sy nandeha tamin'ny fahatahorana ny tompo sy ny fampirisihan'ny fanahy ka ny amaro. Nanam-piadanana nandroso tsara nandeha tamin'ny fahatahorana ny tompo nanaiky ny fampirisihan'ny fanahy masina ka ny amaro. Raha te ho tahaka ny fiangonana ny Jodia ianao raiso ny teny raiso ho tenin'Andriamanitra ny toriteny fa hiasa ao anatinao izany ka ny vokatr'izany dia anam-piadanana ianao
Misy teny any amin'ny teny malaza any amin'ny Jobany hoe masiny anao mandraisa fampianarana avy amin'ny vavany ary alatsao ao amponao ny teniny. Izany ilay fiangonana any Jodia. Ary ny mpanao salamy koa manao zava-dehibe an'io tenin'Andriamanitra io dia hoy ny mpanao salamy hoe efa no raisiko lovako mandrakizay ny teny vavolombelonao satria fifalian'ny foko izany. Ry havana, raha ny olona mifandimby mitory teny eto, inona ny tena manaitra anao? Fijorony sa ny feoany sa ny fahaizany manazava? Fa eto ny Tompo dia miteny aminao hoe raiso ho tenin'Andriamanitra ny teny toriana sy ambara aminao. Fa raha teo ho tahaka ny Kristy any Jodia koa ianao, dia zavatra faharoa dia hoe mifankazara mitsitoy ianao mba hiadana. Zay nge le fiangonana tao tao Jodia hoe nanam-piadanana ny fiangonana eran'ny Jodia sy Galilea ary Samaria. Dia mbola misy teny ihany ao amin'ny Joba manao hoe mifankazara mitsitoy, dia maninona hono toyany? Dia hiadana ianao, izany no ahatongavan'ny soa aminao, mifankazara mitsitoy. Ary raha miaina sy manaiky an'Andriamanitra ianao dia ho lany amin'ny fiadanana ny andronao, ho lany amin'ny fiadanana ny andronao. Ary voatsy ela le mofinaina tao amin'ny salamo fa 5:17 milaza hoe be fiadanana izay tiany lalànao ary tsy misy mahatafitohina azy. Izay ny teboka faharoa, raha te ho tahaka ny fiangonana ny Jodia ianao mba hanam-piadanana ianao dia mifankazara amin'ny fitaovana anankiray ihany no afahana fankazatra amin'ny tsitoa, dia izao hoe miserasera amin'Andriamanitra ianao amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra sy vavaka. Manana izay fiseraserana amin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra sy vavaka izay ianao. Fa ny zavatra fiteboka fahatelo raha te ho tahaka ny fiangonan'Andriamanitra ny Jodia ianao, araka lasan'ny apôstoly teo, dia le fiangonana mandroso tsara, mandroso tsara. Inona no anazavana an'ilay hoe mandroso tsara? Raha mijery taotrano tsika fanorenana trano, afaka indray andro, ndroa andro, herinandro, dia efa mijoalajoala ilay fanorenana. Izay famaritan'izay no ilazana hoe ah, mandroso be ty asa fanorenana ity, aito vita sahady ilay trano teto. Izay asa fanorenana trano izay asa fampiorenana, fampiorenana takizay koa ny fampiorenana ny finoana. Ka ny tenin'Andriamanitra no mampiorina sy mampandroso tsara ny fiangonana. Tenin'Andriamanitra ihany no mampandroso sy mampiorina ny fiangonana. Ary ho antsika fiangonana protestanta dia manao ambony indrindra n'izany tenin'Andriamanitra izany, ka ny tenin'Andriamanitra ihany, fa izay ihany no mampandroso antsika. Ka ny olona mandroso tsara dia hoe fa ny oloko marina ozy izy, ny epistily an'ny Hebreo, dia velon'ny finoana, fa raha miemotra izy dia tsitraky ny fanahiko. Mandroso ianao samy emotra. Teboka fahaefatra amin'iny hoe raha te ho tahaka ny fiangonana ny Jodia ianao dia mandehana amin'ny fatahorana ny Tompo sy ny fampirisihan'ny fanahy masina. Mandehana amin'ny fatahorana ny Tompo sy ny fampirisihana ny fanahy masina. Ny mpanao salamo resy lahatra tanteraka fa na tsy tamin'ny masony ary Andriamanitra, dia hoy izy hoe mipararetra ny nofoko noho ny fatahorana anao ary matahotra ny fitsaranao aho. Ny teninao no atahoran'ny foko. Tsy hitanao Andriamanitra fa izao mba matahotra azy ianao, sa inona moa izany ny tena atahoranao amin'ny fiainana? Inona ny tena lehibe indrindra atahoranao? Fa rehefa tsy manana ny tenin'Andriamanitra ianao eo ambany masonao, ahoana no atahoranao an'ilay Andriamanitra tsy hitanao? Ary manao zava-dehibe ny tenin'Andriamanitra hatrany, izany afatra izany nampiorina nyreto fiangonana tao Jodia ireto. Izay ilay tapany voalohany tamin'ilay fanafoezako azy teo hoe firariana ho anao ry fiangonana dia ho tahaka ny fiangonana ny Jodia, ka hialao ny toetra ratsy ny Jiosy.
fa maninona mono Jiosy andeha jerentsika ny ao amin'ny Jaona toko fahafito Jaona toko fahafito fony Jesosy tety an-tany dia akaiky ny andro firavoravona ao amin'ny tantara io dia Jesosy nandeha ho any Galilia fa hozy izy ao amin'ny andininy voalohany hoe nalay kandeha tany Jodia izy nalay kandeha tany Jodia izy fa inona no zavatra mitranga ao anatin'izany satria naninona nitady hahafaty azy ny Jiosy nitady hahafaty azy ny Jiosy ary ao amin'io tantara io a dia zavatra maromaro no zavatra hita ao ahitana ny rahalahan'i Jesosy tsy mino ary komplisy amin'ny Jiosy mihitsy ireo rahalahany tsy mino ireo fa niteny taminy hoe ndany ianao makany Jerosalema amonjy an'ilay fety dia tsy nety Jesosy satria fantany fa tsy mbola tonga ny fotoanany ary ao anatin'io ihany koa nahitana fa miteny ratsy an'i Jesosy ny Jiosy ozy izy hoe manana demonia ilay ty manana demonia fa ao anatin'io tantara io ihany koa dia ahitana fa hoe tezitra amin'i Jesosy rehefa nisy olona anankiray nisotranon'i Jesosy afaka tamin'ny aretina rehetra hatrany tapidoka hatrany paladia dia nisotranon'i Jesosy tamin'ny andro sabata izany tezitra an'i Jiosy teo anatrehan'izany izay ilay ara-tsipanahan'i Jiosy izay izay ilay toetra ratsy ny Jiosy fiangonana an'i Jodia ny resahana fa Jiosy ny maro toerana misy azy ireny na lehibe azy ireny nitaiza azy ara-pivavahany ireny kanefa dia izao hoe namolavola azy anana toetra ratsy ireny tsy mino an'ilay mesia mitady izay hahafaty an'i Jesosy Kristy miteny ratsy an'i Jesosy Kristy tezitra amin'i Jesosy indray andro izay ry havana teto amin'ity fiangonantsika ity nanao fitoriana filazantsara ny AFF tery amoron-drano tery lary anao kely izy ny filaza azy tamin'ny afantarana azy dia manisy olona tonga nivavaka teto am-piangonana amin'ilay bikany amin'ilay fitafiny maizy azy ireny mihitsy ny tonga teo izy nivavaka atatritsika moa fa manarakely no nyfofona sansika fa tezitra ny tato am-piangonana olona ohatra tony no entin'ny AFF atao am-piangonana ary mbola mitovitovy amin'izany koa raha nanangona andreo ankizy tetỳ an-dalambe tetỳ izahay nisy 50 izy tamin'izany dia nizaraina an'ilay fanomezana boaty kiraro teny ratsy izao satria mbola izay ny fiainana isaky ny zavatra tenenina dia misy teny ratsy teny ratsy raha toko tamin'ny fiangonana io mandeha ny ankizy kely dia ny fofona amin'izany efa dia samy somary sorena mahita an'izany fiainan'ny olona madinika izany ary izay mihitsy ry havana ilay toetra ratsy nolovaina tamin'i Jiosy sao dia mbola ianao hoe sao dia mbola izaho manana an'izany toetra ratsy izany ka manakana ny famonjena tsy ho an'ireny madiniky ny tompo ireny fa arak'ilay teny tany am-piandohana nge tena soritan'i Jesosy mazava tsara mihitsy fa tahaka an'izay nataonao tamin'ny anankiray amin'ireny rahalahiko madinika ireny no nataonao tamiko Jesosy fa le tantara dia hoe tsy nanako hohanina dia nona dia nomenareo hohanina
Nageta ita dia nafsu cunario, cenala ketafia dia nafsu tafinario, tali sama izna dia fangin, fataizan na nova neansan, dia uji suwe la saikom na fatak sai na tonaro tamrin matin kire, na tonaro tamjuk. Tanjimwe, arie lau, zani, tuetra ratsun tsusi zan. Ito pamaranan, we firari na wano fingguna na dia otakan fingguna na ntsuti. Ya lau tuetra ratsun tsusi. Fa ifindrany arantsipanana ireny ny olona tsy mibebaka. Ifindrany ireny arantsipanana ireny ny olona tsy mibebaka. Ao amin'ny asan'ny apostoly toko fahasivy teo. Rehefa ny tour Paoly. Dia ny zavatra nitranga. Eo amin'ny andininy fa 23 sy ny fa 24. Dia hoe rehefa afaka ny andro maromaro dia niendry amono azy ny Jiosy. Nefa fantatry Paoly ny fiendreny ary izy ireo a niambina ny vavady an'ny Romanalina amonoana azy. Izay le aratsipanahy ny findra. Raha tsy mpanahy Jiosy. Efa neny tombo ny olona nino an'i Jesosy Kristy noho ny fitoriana nataon'i Paoly. Dia famonoana, fiokoana, amono no setrina nataon'i Jiosy azy. Ary ao amin'ny toko fa 17 amin'ny asan'ny apôstôly ihany koa. Ary io efa tao Tesalonika le tantara dia hozy izy ery amin'ny andiny fahadimy satria rehefa nampianatra Paoly tao amin'ny sinagoga sabata telo mampianatra isaky ny sabata zany Paoly sabata telo izy nampianatra tao dia maro ny olona niny maro ny jentilisa niny ary hatramina vehivavy manakaja koa tonga niny fa ny vokatr'izay nialona ny Jiosy eo amin'ny andininy fahadimy ka naka olona ratsy fanahyteny an-tsena ary nampitabataba andreny olona ratsy fanahy ireny fa tsy Paoly ihany no niaran'izany fa nahay Petera koa aza rehefa nitory nefa nietrano tany amin'ny jentilisa izy nanambara ny finoana sy ny afamonjena dia ny apôstôly sy ny rahalahy koa dia nanenjika an'i Paoly ka nilahady tamin'i Petera mifindra ry havana reny aratsipanahy ireny ianao ve aty amin'le ilany manao zava-dehibe ny fanambarana ny fitoriana fa Jesosy dia zanak'Andriamanitra Jesosy dia Mesia Jesosy dia mpamonjy ka mitory amin'izany amin'ny olona rehetra tahaka an'le ao amin'ny Matio hoe tahaka ny arato alefa any an-dranomasina dia vokatra ao dia hoe alain'ilay nandrato azy avahany eo ny tsara sy ny ratsy ianao ve any amin'ilay ilany mitory an'i Jesosy Kristy sa ianao ve aty amin'ny an-daniny mioko aty amin'ny an-daniny milahady aty amin'ny an-daniny mialo zava-dehibe ity fankalazana fa folo taona ity afahantsika mandiny tena hoe aiza ianao amin'izao fa folo taona ankalazantsika an'Andriamanitra no ity tetika asa ity izao ialao ny toetra ratsin'ny Jiosy ka mibeba fa raha tsy mibebaka ianao dia hoy izy ilay andininy fahaenina ambiny folo amin'ilay dikateny DM teo hoe sakanandry zareo zahay tsy hitory amin'ny hafa firenena ilay afatra mitondra famonjena any ka miafeno hatrany ny fatrany fahotana vitany Jiosy kanto tamin'ny farany dia niara-ny fahatezeran'Andriamanitra izy rehefa tsy misy ilay fatahorana an'Andriamanitra dia tsy maintsy efa rahany amin'izany fahatezeran'Andriamanitra izany
ny fiainan'ny olona fa indrindra fa ny olona tsy mibebaka. Eto pamaranana mamelahy hitodika kely amin'ny misotra an'Andriamanitra toan'ny Paoly eto amin'ity tenin'Andriamanitra ity izahay fa rehefa nampianatra rehefa nitory taminareo izahay dia tsy niraisinareo hoe tenin'olona ny teninay fa niraisinareo ho tenin'Andriamanitra izany ary hiasa ao anatinareo izany teny izany mba hanananareo finoana ary izany finoana izany dia ampiorina anareo tsara koa mandehana amin'ny fahatahorana ny tompo ianareo mety eza ho ampirisihan'ny fanahymasina ankatoavy mandrakariva ny teny sy ny fampianarana marina izay nomena anareo. Miorena tsara fa azadino fa nisy ange namanareo teo hoe tsy niorina tsara dia voatoana an'ireny fiangonana sekta ireny. Miorena tsara mety eza ho ampirisihan'ny fanahymasina ary ankatoavy ny tenin'Andriamanitra mba tsy hiara ny fahatezeran'Andriamanitra ho avy ho an'ny tompo voninahitra. Amena.